Ny malalan'Andriamanitra sady voantso ny masina anapaka amponareo ane ny fiadanan'i Kristy. Amen. Sotranao zay raha eo amin'ity andro azoma 20 martsa 2024 ity. Mangitahitanao ny fanahinay a, tahaka ny dera mianahana amin'ony a, no irinay a, sy angatahanay anao tompo. Fa ianao Jesu Kristy, le loharano tsy mety ritra, oka hiboboka ty anatinay a, izany loharano zany a, amin'ny fiasan'ny fanahinao masina, omponay tsirairay avy. De mitenena indray ianao tompo, fa vonikeny zay mpanomponao a, saotra Jesosy, oka aminay rehetra fafeno ny fanahinao masina. Amen. Amin'ity andro zoma 20 martsa 2024 ty a, de bokin'ny Salamy 5 no anjara mofinainao atsika. Salamy 5 amin'ny anaran'i Jesosy a. Jehovah, eno ny teniko fa tary ny eritreritro, eno ny feno fitarainako, himpanjakako sy Andriamanitro fa ianao ny vavahako. Jehovah, maraina no andesinesanao ny feo, maraina no ivavahako aminao a, ka andrandra anao aho. Fa tsy Andriamanitra makasitraka zay ratsy ianao, tsy toetra aminao ny ratsy, tsy azo mijanona eo masonao ny prere, alanao ny mpanao ratsy rehetra. Aringanao ny teny lainga, ny olona mpadatsajasy sy mpamitaka, de taony Jehovah zava-be vitavita. Fa zao kosa noho ny habeny famindraponao a, de hiditra ao an-tranonao a. Ikoroka manatrika ny lampanao masina amin'ny fatahorana anao aho. Jehovah, tareo amin'ny fahamarinanao noho ny amin'ny pampahory aho, ataovy marina eo ny loko ny lalanao, fa tsy misy azo itokina ny aloko ny vavany. Ny ao anatiny de tena faratsiny, fasana misokatra ny tendany, mandambilamby ny lelany izy, iloha izy Andriamanitro, oko lavo ny saina taony izy, hoay izy noho ny habeny fohotany, satria efa niodina taminao. De faly rehetra mialoka aminao a, io mandrakariva izy koa miarova azy ianao a, ka de ravoravo aminao zay tia ny anaranao. Fa ianao Jehovah, mitany marina, fakasitrahana no ataonao manodidina azy toy ny apinga lehibe. Ray masonao, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao amin'ny fahamarinana. Amen. Jehovah, tario amin'ny habe ny fahamarinanao aho noho ny pampahory ahy. Jehovah, tario amin'ny fahamarinanao noho ny amin'ny pampahory ahy. Zao kolona zay ny ery amin'ny 17. Fa izao kosa noho ny habe ny famindraponao a, de hiditra ao an-tranonao. Zao kosa noho ny habe ny famindraponao a, de hiditra ao an-tranonao. Iobo mandrakariva kosa zay mialoka aminao, na faly zay rehetra mialoka aminao. 1:12 tapany voalohany. Miavana malalo amin'ny tompo a, ny mpanao salamo a, de titin'olona pampahory sy mpanao ratsy. Valaketraka izy manoloana izany, satria tena manao zay ampahory sy ampijaly azy ny mpanao ratsy. Vao maraina izy de miantrantso ny mpanao salamo hoe Jehovah, eno ny teniko, fa tary ny eritreritro, eno ny feno fitarainako, himpanjakako sy Andriamanitro fa eno ny vavahako. Miavana handaotsika hitovoko amin'ny tompo. Manoloana zao zavatra miseho sy mahazo atsika, satria tena mahazo vahana andro aman'alina ny mpanao ratsy. Miantsantso eto ny mpanao salamo hoe halanao ny mpanao ratsy, aringanao ny teny lainga, fa tsy Andriamanitra makasitraka zay ratsy ianao, tsy toetra aminao ny ratsy. Raha io
raha zany misy eto amin'ny tany firenenay dia manitra indrindra izay. Lavitra anao zay satria tsy toetra amin'ny mpanao ratsy ianao ary ainganao miteny lainga halanao ny mpanao ratsy. Mikohoka manatrika ny lampanao masina zay mitalao mitaraina Jehovah tario amin'ny famarinanao ao noho ny amin'ny mpamparory ahy. Soany ry havana fa Andriamanitra toy ny vavaka io Andriamanitsika io. Ny malagasy dia miteny hoe Andriamanitra tsy andronao, andro tsy andro. Koenatreany izany. Atodihana amin'ny tompo ny fitarainanao. Hanao androso amin'ny tempolin'Andriamanitra ka hitaraina sy hitalao ny famindram-pony. Satria noho ny habeny famindram-pony dia afaka hiditra ao amin'ny toerana masina izasy ianao. Koa aza mangatakandro. Mazotoa miditra ao amin'ny tompo satria voalaza eto hoe hifaly dia hifaly izy rehetra mialaka aminao. Ioby mandrakariva izy mirova azy ianao ka dia ravoravo amin'izay tia ny anaranao. Ianao Jehovah mitany marina fakasitrahana nataonao manodidina azy toy ny ampinga lehibe. Jehovah tsy lalitalovina ny sofina, tsy mitapina amin'ny masony, mahita ny zava-misy iainako sy iainanao izy, koa mitody aminy fampiainy vavaka izy. Tsy sorateo fa ny teny mangatà dia omena, mitadiava dia hita izay mandondona ny vany. Koka hitody eo amin'Andriamanitra hitalao aminy ary androso amin'ny tempoly angataka ny famindram-pon'Andriamanitra satria Jehovah rery andry no mahavita maro anao amin'izany karazany ratsy fanahy maro manodidina noho izany ary izy ihany no ampinga lehibe fiarovanao anao. Dia matoy an' Jesosy fa tian'ity zao tontolo zao ity no atanao fahoriana sy atako sy atanao rehetra fa zay matoky an' Jesosy dia manoatra no mipatrisy. Amen. Misotranao zay raha eo fa atodikao makao aminao zay fa tsy avelanao tanondry sy ravoravo-tanana magnona zao faratsiana manodidina sy misy etỳ amin'ity zao tontolo zao ity. Ianao rahateo no fiarovana mafy ho anay. Ianao koa no tena azo ielofana ary ianao no mahay mitahanay amin'ny fitahim-panaritra koa mandrafo aminay. Vonjeo izay manafahanay tompo fampiany vavaka ianao misaotra fa mamalivaly vavaka ianao ny amin'ny Jesosy Kristy nampianatranay vavaka hoe rainay izay nan-danitra masinana eny naranao mitonga eny fanjakanao ataony eny sitraponao dia tany tahaka ny an-danitra minaniny anina sahazo anay amin'ny mamelany elokay tahaka namelana izay meloka taminay aiza mitondra anay mifakampanahy fa manafahanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery amin'ny voninahitra manakizay. Amen. Aiso ny tsodrano ary fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo amin'ny Kristy Jesosy matoky izay ny antso anareo sady izy ihany nanefa izany. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.